Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Info, news, Vauvo. Miaraba mpifaliana antsika indray miaraka amin'ny tvmada.com amin'izao fotoana izao. Mpampianatra miisa iray alina indray no ampidirina ho mpiasa mpanjakana amin'ny taona 5/2020 araka ny voarakitra eo amin'ny tetibola mpanjakana 5/2020 araka ny fanazavan'ny ministry ny fanabeazam-pirenena Rabary Paul. Hotratra ny tanjona izay anomezana subvention na fanampiana ara-bola ireo mpampianatra rehetra sy mpiasa mpanjakana araka ny fanazavany hatrany. Izany dia tafiditra ao anatin'ny dingana ametrahana ny fianarana tsy andoavam-bola. Ya, araka ny fantatrareo izany satria efa mbola volana mba finansa de mikaintsika efa any amin'ny assemblée nationale moa izany zay vady finansany a dia nanapa-kevitra ny filohan'ny repoblika fa hampiditra 10,000 mpianatra indray zany a zany zao a anatin'ny fotoana zany sika raisina ny fitsakana gouvernementa dia tafiditra 5,000 mitondry amin'ny exercice budgétaire dia de 10,000 indray a araka ny fanapa-kevitra foana moa zany a de jerevana daholo zany a ny antoko mpampianatra zany a misy zany a frama de eo anao keo zany a tafiditra daholo zany amin'izao fotoana zao ireo 4,000 surtout amin'ny CRNFP a mariako manokana ohatra amin'ny CRNFP miaraka asnyssrgement amin'ilay formation desartikeo a ary tafiditra daholo ihany keo zany a ireo mpampianatra surtout amin'ny ONS raha ohatra zareo maiky ny asa faritra ny andrena azy fa tsy aita tamin'nareo fonctionnaire ireo a dia misy postana subventionnée 5,000 zany amzaoa satria 10,000 fasitantsika 10,000 miatrona dia tafiditra zany hoe 10,000 subventionnée tratasoma tsara koa zany mpanjona amin'nyampianarana hoe tsy misy tsony zany mpampianatra non subventionné eto Madagasikara raha voatafiditra dia ireo fanatanterahana amin'ilay programma ny filohan'ny repoblika amin'ilay hoe ny mpampianatra frama zany a dia tsy tokony hoesatra intsony amin'ny ray aman-dreny mpianatra dia fanatanterahana amin'ireo zany ilay resaka gratuité a izay nampisy adihevitra fanazan'ny firenena voalohany zany ilay gratuité dingana voalohany dia famerenana ny kesepona tsy misy nyretrapetona dingana faharoa subvention mpampianatra ivezasaeritra fonctionnaire dia miny maromaro tsika maivana vola takina mpampianatra amin'ny taom-pianarana manaraka zany fa mity taom-pianaratra tsy any dia tratra ireo subvention fanaovana subvention amireo mpampianatra rehetra non subvention